misaotranao jeso malalo tsatsizao fotona mamizao ianaranay antongotrao izahay izay mpianatrao koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetrabetsakao amponaya koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetrabetsakao amponaya irote niavy aminao itoetrabetsakao amponaya. Faly-miarabantsika tsirairay avindray amin'ity andraisantsika ny lesona ho an'ny tanora zokiny ity amin'ity alady ity fifalianao anay hatrany ihany koa ny mbola mizara ny ten'Andriamanitra ho antsika tsirairay avy. Irariana dia ho herinandro vaovao izay ampitombo ny fanantenana hatrany ary ahafahana mandrava ihany koa ny herin'ny ratsy rehetra eo amin'ny fiainantsika. Aloha andirantsika ny amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara ny izan-danitra mbola velim-pisaorana anao izahay satria mbola mihena izao fotoana izao indray ahafahana mandinika tsy mianatra ny teninao. Mangataka aminao mba hitemanoloana anay, anazavy izany araka ny sitraponao ary koa ampitoetra ao am-ponay. Aminaran'i Jesosy, amen. Mba teny lesona antsika androany dia manao hoe ahongana, ahongana, ahongana. Nandritra ny tantara, Andriamanitra dia nampiatra karazana fitondram-panjakan'olombelona isan-karazana izay nanome fahafaham-po ny zavatra nilain'ny fotoana. Nampiasain'Andriamanitra i Mosesy mpanompony mba hanorina ny Israely tahaka ny teokrasia izay azo faritana hoe endrim-panjakana izay iraisan'ny raharaha rehetra eo amin'ny olona, na ara-nofo io, na ara-panahy io, na sivily io, na ara-pivavahana izay eo ambany fifehezan'Andriamanitra. Ny teokrasia dia lasa fanitarana amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny an-danitra izay misy ny lalàn'Andriamanitra sy ny didim-pitsaran'Andriamanitra tanteraka. Teo ambanin'io teokrasia teo amin'ny Israely fahiny io ny fandikana ny sabata, ny fanozonana ray aman-dreny, ao anatin'izany koa ny firaisana ara-nofo, ny fifandraisana amin'ny maty, ny tsy firarahana ny andro firavoravoana fanao isan-taona, fitenenan-dratsy ary ny fanompo-tsampy dia ireo rehetra ireo samby voasazy ary sazy manamelika ho faty avokoa izany. Sazy izay maneho ny didim-pitsaran'Andriamanitra momba ny ota amin'ny fitsarana farany. Tsy manavaka ny fitondrana sy ny fiangonana ny lalàna amin'ny boky Mosesy. Ny fisoronana Levita dia samy nampiasa ny fahefana ara-pivavahana sy ara-panjakana ka nampiatra ny lalàna izay ara-pivavahana sy ara-panjakana ihany koa. Taonjato maro tateo aoriana rehefa nitalao mpanjaka ny Israely dia napetrak'Andriamanitra ho fanitarana ny seza fiandrianany any an-danitra, ny seza fiandrianan'i Davida. Hoy ny tantara voalohany toko 7:7-7:30 manao hoe ary Solomona mipetraka teo amin'ny seza fiandrianan'i Jehova ho mpanjaka andimy an'i Davida rainy sady nambinina ary ny Israely rehetra nanaiky azy. Nipetraka teo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra teto tany ny mpanjakan'i Israely ary nampiatra ny lalàn'Andriamanitra. Toy ny tamin'ny andron'i Mosesy, ny fanjakan'i Davida dia nahazo ny hery mivantana avy tamin'Andriamanitra. Na izany aza, ireo mpanjaka izay nanaraka ny Davida dia namorona tantara lava be izay niavaka tamin'ny ankapobeny ny tsy fivadihany tamin'Andriamanitra. Tamin'ny andron'i Ezekela sy Jeremia ohatra dia nanome fampitandremana mafy maro ny mpaminany fa tena tsy faly Andriamanitra tamin'ny fanararotam-pahefana sy ny tsy fisian'ny andraikitra izay naseho an'ireo mpitarika ny Israely. Ny mpaminany anankiray tahaka an'izany ihany koa ohatra dia Ezekela
izay anisan'ireo pape tany Babilôna tamin'ny andron'ny Joakia, ilay mpanjaka faharoa farany tao a Jerosalema. Tany Babilôna dia nanome fahitana sy nofa ny Ezekela Andriamanitra izay nanambarany loza tanteraka nanjohan'i Jerosalema sy ny mponina tao. Ny fandringanana ny firenen'izy ireo dia toy ny fampitandremana na angirifiry ny amin'ny halehiben'ny fialan'ny olona tamin'ny fanekeny taminy. Satria ny mpitondra ny tompona andraikitra voalohany indrindra amin'ny tsy fahatokian'ny vahoaka dia voalohany indrindra tamin'izy ireo ny fitsarana. Resy sy nentina ho baby tany Babilôna ireo mpanjaka sy andrina ny vadika tao Jerosalema izay taranaka Davida mivantana sy ny solon-tenan'ny seza fiandrian'Andriamanitra teto tany. Ny seza fiandrianan'ny taranaka Davida dia noravana mandrakizay mihitsy ka tsy ahorina intsony eto tany izany. Ny Ezekela 1:20 dia ny 7 ka hatramin'ny 9:20 dia mamaritra mazava tsara amin'ny Babilôna ho ilay hery izay haka ny satroboninahitra amin'ny mpanjaka ao Jerosalema. Nolazain'ilay faminaniana avy eo fa hisy hery telo izy ahongana manaraka ny Babilôna azafady. Dia ao amin'ny 7:20 ilay manao hoe ahongana horavana hataoko izy harodana izy. Azo antoka ary fa noravan'ny Mediana sy ny Persiana ny Babilôna tamin'ny farany ary nahongany Gresy Persa ary avy eo noravan'ny Roma ny Gresy rehefa avy eo. Ny tsirairay tamin'ireo fahefan'ireo nanomboka tamin'ny Babilôna ka hatramin'ny Roma izany dia nanakana ny tsy hanorina indray ny seza fiandrianana tao Jerosalema. Ny toko ara-paminaniana koa dia milaza fa ny fianakavian'ny mpanjaka ao Jerosalema dia ho toetra ho rava mandra-pahatonga ny Mesia. Tsy hisy intsony izany mandra-pahatonga ny izay mananzono izy 7:20. Ny seza fiandrianan'i Jerosalema dia tsy hisy hipetraka mandra-pahatonga ny Mesia izany nosimban'ny olombelona ny endriky ny fitondram-panjakana izay nampiasaina teo ambanin'ny fanekena taloha. Dia noho izany dia voatery ny soloana tanteraka tao amin'ny fanekena vaovao izany. Aoka fahalalana ho anao fa ny fandratoana izany firafitra rehetra sy ny fitantanan'Andriamanitra izany. Tokony hisidina lesona ihany koa isika fa manana ny fifaliany sy ny fanirian'Andriamanitra kanefa noho ny fahatan'ny olona dia voafehitra izy ireny. Mbola ho avy anefa Kristy hanorina indray ilay fanjakana izay tsy misy pentina izay izy mihitsy no hitarika azy. Ny riko dia ianao anatin'izany aoka hifikitra mandrakariva amin'ny tompo isika. Amen. Vavaka isika, raha ny malala tsara indrindra mbola velom-pisaorana anao izahay noho ny amin'izany teninao izany. Misaotra tompo fa hita ao anatin'ny tantara rehetra fa eo ianao, teo ianao ary mbola ho eo mandrakariva ianao. Noho izany dia mangataka izahay mba hitantananao manokana ny fiangonanao, manerana an'izao tontolo izao indrindra ny fiangonana izay misy anay. Mitary zara rehetra mba omenao fotony, omenao saina izay mifantoka aminao ary koa omenao ny fanahinao masina mba handeha araka ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotra Jesosy isan'andro.